على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Tsika mbola mitohy amin'ny fanazavantsika adh-dhikr. Dhikr, atsika mila mahay fa anisan'ny ibada zay hoe tsara, ary ibada zay hoe simple, ary ibada zay hoe mankahintsika Allahu subhanahu wa ta'ala. Ilay anao zany manao dhikr io zany, raha ohatra izy io nataonao marina, nataonao amin'ny tokony anaovana izy, anao zany mahatsapa hoe le plaisir anatin'ny fanaovana dhikr zay. Raha ohatra tsika tantsika mitandreny hadith ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, ilay izy miresaka mahakasika izany dhikr zay, atanao mbo mitandreny hadith foana anao nino, anao fa mahita zany hatsarana zay. Na nilaza Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, tandresintsika ilay hadith-nazy mahakasika izany dhikr zay foana. Mathalu alladhina yadhkuruna rabbahum walladhina la yadhkuruna mathalu alhayy walmayyit. Exemple nambaran'ny Mpaminany sallam olona anankiray izay mahatsiaro Allah. Mahatsiaro Allah zany, le manao dhikr zany izy. Exemple ny olo zay manao dhikr am fiainanandreo ndraiky le tsy mpanao dhikr io mitovy amin'ny olo velona ndraiky maty. Hay akia izy velona mandehandeha anao mahita izy mahatsapa izay hainanazy velona izy. Fa le olo tsy mpanao dhikr ndraiky zany izy mahita fiainananazy karaha hoe maty kay tsisy hoe tsy hitany le sehonazy zay. Dhikr. Io anisan'ny mamelona fo. Fonao kôfa maty, fonao kôfa tsy de mahareny raha loatra zany, vilana fanaovana dhikr zany, io zany mamelona fo zay. Ary fanaovana dhikr maro loatra zany, io koa mampiôva, miôva zany maro zavatra ivoahana amin'ny fiainananao. Atao fomba fiteninao, atao fomba fihetsikanao, io jiaby nino ivoahana zany dhikr zay. Anao zany lasa olo vaovao. Anao kôly manao izy io amle fanazaventsika teto hoe karakôry tokony hanaovany dhikr zay, anao mahita fa hoe anao karaha olo vaovao. Anao zany mahita fa hoe anao olo sambatra am donia ty. Ata anao mipetraka am kalbanao kely, ata anao nino, anao mihina nino sosoa foana, anao mandeha mihina fely mafana fa anao mahita hoe anao sambatra am fiainanao, anao nino, anao mahita anao tony foana am fiainanao. Anao mahita anao tony, anao mahita hasambarana, anao mahita nino calme zany raha ohatra anao mpanao dhikr zay. Nilaza Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amin'ny hadith hafa hoe mathalu alladhina yadhkuruna Allah fi buyutihum. Exemple olo anankiray zay mahatsiaro Allah amin'ny tranon'azy. Ndraiky olo tsy mahatsiaro Allah amin'ny tranon'azy zany, io mitovy amin'ino? Mitovy amin'olo maty ndraiky velona fô. Tsy antsika zay mila velomintsika amin'ny fanaovana dhikr zay. Mitovy amin'ny olo maty ndraiky velona. Satria Allah subhanahu wa ta'ala milaza anatin'ny boky masina al-Qur'an, Awalam awa awaman kana maytan fa ahyahum, moa ve van Allah subhanahu wa ta'ala zavatra anankiray fanatiny ny velominay? Dikan'izay anao zany kôfa manao dhikr zany, hitanao le fonao fa mavesatra mitandrina mavesatra mahatanteraka salat mavesatra manao ibada mave vilany fa izy velomin Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikr io mitovy filao an-dranomasina. Ilay filao naboakanao an-dranomasina apetakanao amin'ny amin'ny tany ndraiky io vilany izy mijaly. Izy tsy mahazo heno. Fa izy ndraiky raha ohatra izy nampodina amin'ny ranomasina izy, eo kamy izy tena vao maika izy mahazo henonazy. Ke dikan'izay karaha io koa zany antsika amin'ny fanaovana ino? Amin'ny fanaovantsika dhikr zany. Raha ohatra antsika anisan'ny manao dhikr zay, vilany fa antsika avy aia? Amin'ny fanaovana dhikr zany tsika lasa velony, antsika mahita hasambarana zay amin'ny fanaovana zao. Nisy lehilahy anankiray navy tamin'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Lehilahy ty nivolagna hoe, Ya Rasulallah, sha'ar al-Islam. Le zavatra anatin'ny islam zany fa maro loatra ankoatran'le soalah dimy ndraiky nino fa ao fa misy soalah qabliya, soalah aloha, soalah afara, ao fa misy sunna maro, ao fa misy doa ka maro loatra raha zay amin'ny silamo ty ato nambarany fa ya Rasulallah za miaza zavatra anakiray foana ataoko mahampy zaho. Fa maro loatra misy sunne, misy karaha zay swadaka, misy karaha zay ka maro raha jiaby zay nambara ankoatran'le obligatoire. Fa any ma tsisy raha mety hamezanao zaho, io foana fa mahampy zaho fiainanakahy. Ino zavatra nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam? Anao io koa volako manaovanao sunna alohan'ny solat, afaran'ny solat, ampidirana nino Kul huwallahu ahad dix fois, tsy vitan'izay koa anao zany mipitsaha koa anao manao, anao vola ah maro loatra ma ze tsy ho vitako jiaby zay. Sahaba io nitarihiny, nambaran'ny Mpaminany sallam nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam fanafody anakiray. Ino le fanafody io nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam? Lelanao kaza ino atsahatra amin'ny fanaovana dhikr zay. Lelanao kaza atsahatra amin'ny fanaovana dhikr zay. Ataovy maro zao fiainanao. Anao ko mety raha fa maro loatra lelanao basy kaza atsahatra aminazy ao. Amin'ny riwaya hafa izy mivoagna hoe anao zany mifatesa amin'ny fanaovana dhikr zay. Dikan'izay anao zany kaza maneky hoe maty. Anao zany kaza mitsaty isaka ta fahafatesana avy aminao, zay anao vao mijanona fanaovana dhikr. Mila manambara antsika foana zany le fadila anazy. Hadith al-Quds. Hadith al-Quds io Coran Allah subhanahu wa ta'ala ampaminantsika sallallahu alayhi wa sallam izy milaza hoe ana inda dhanni al-abdi. Zaho va ny Allah subhanahu wa ta'ala anilany andevonakahy zay, ana ma'a abdi, hoe zaho miaraka amin'ny andevonakahy, izy koa andevonakahy zany tsy mitsahatra mampihetsika lelanazy. Zaho miaraka amin'ny andevonakahy zany, izy koa andevonakahy tsy mitsahatra mampihetsika lelanazy. Mampihetsika an'ino? Mampihetsika an'ino? Le sunnah zany afwan. Mampihetsika sunna azy. Dikan'izay zany mila mahambara amintsika isaka anao manao dhikr Allah subhanahu wa ta'ala miaraka aminao foana. Nambaran'i Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar izy nilaza tamin'ireo sahaba namany nipetrapetraka nambarany, zaho nambara mahafantatra amin'ny fotoana karakory Allah mahatsiaro za. Gaga sahaba jiaby. Tena azonao ilmo zay. Tena azonao fahalalana fa anao mahefa Allah mahatsiaro anao amin'ny fotoana tena aizanao zay nambarany izy koa va ny za manao dhikr za mahefa Allah mahatsiaro za. Izy koa za manao dhikr nambarany Allah subhanahu wa ta'ala haiko fa izy mahatsiaro za. Dikan'izay tsika mila miezaka amin'ny fanaovana zany dhikr zay. Atsika niany amin'ny dhikr fahatelo. Zay ilaintsika niany ty hoe antsoina hoe la hawla wala quwwata illa billah. Jamaa, miezaha mahampody la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Moa ve haintsika dikan'ny la hawla wala quwwata illa billah? Dikan'ny la hawla wala quwwata illa billah zany tsy misy hery na tanjaka afa-tsy baka amin'i Allah. La hawla wa la quwwata illa billahi, tsisy hery na tanjaka afa-tsy baka amin'i Allah. Somary sarotra fandikana izy teny gasy fa tsika miezaka foana hoe mangala le farany mba maivamaivana ahazoantsika izy. La hawla wa la quwwata illa billahi io isan'ny dhikr anakiray izay fahatelo alaintsika niany, io dhikr muhim important be amin'ny fiainantsika. Raha ohatra ianao zany tsy mahay dikan'le la hawla wa la quwwata illa billah io, anao tsy afaka mi sentir, anao tsy afaka nino mahatsapa hoe le hatsaran'izany dhikr zay. La hawla wa la quwwata illa billah, tsy misy hery na tanjaka afa-tsy baka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala. Mila mahambara antsika hoe tsisy zavatra mihetsika amin'ny donia ty Illa billah, afa-tsy hoe Allah subhanahu wa ta'ala mampihetsika izy. Tsisy raha mi-fonctionne amin'ny donia ty afa-tsy baka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala. Ary tsisy raha zany mpanao zavatra amin'ny donia ty afa-tsy Allah subhanahu wa ta'ala, ary tsisy fanjakana izay mitsanga amin'ny donia ty illa billah, afa-tsy nankasitrahin'i Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billah. Nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala, Ala lahul khalq wal amr. Ala lahul khalq wal amr. Izy, moa ve tsy Allah, Izy zany avy an'i Allah, Izy le nanamboatra, khalq, nanamboatra zavatra jiaby io, ary Izy nino? Mandidy amin'ny zavatra jiaby io. Dikan'izay Allah nanamboatra raha jiaby koa Izy mandidy ke tsisy raha mi-fonctionne amin'ny donia eto koa tsy baka amin'ny baikon'i Allah subhanahu wa ta'ala. Ianao mety manontany hoe, Somary mbola tsy azoko izany dhikr izay. Amin'ny fotoana karakôry ilaina izy? Tokony amin'ny fotoana karakôry anaovantsika izy? Tsika nivolana dhikr anaky telo zavatra ilaina aminazy. Lela miteny, saina mandinika, ary ny fahatelo ino? Fo mila manaiky izy. Ahoana basy fampiasaintsika la hawla wa la quwwata illa billah zay? Raha ohatra amin'ny zavatra anankitelo zay no isantsika, ilay anao miteny hoe la hawla, tsy misy hery, anao mety miteny hoe la hawla illa al ma, tsisy hery zany ahafahanao hanohitra haratsiana, La hawla wala quwwata, ary tsisy tandraka na hoe fahefana ahafahanao manao hatsarana illa billah, afa-tsy amin'i Allah zavatra izay. Azontsika jama? Ohatra izay koa hoe, La hawla, tsisy hery ahafahanao miala amin'ny fanaovana fahotana. La hawla wala quwwata, ary tsisy nino, tandraka, fahefana zany ahafahanao manahaka baikon'i Allah. Illa billah, afa-tsy baka amin'i Allah zavatra izay. Loza, anao mety niteny hoe la hawla, anao zany sady miteny sady namandinika hoe la hawla, tsisy hery afahako miala amin'ny loza ty, la hawla wala quwwata, ary tsisy nino fahefana afahako nino mahazo fandresena illa billah, am-pelatan'i Allah. Zay nahatonga Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ilay antsika maheno mu'adhin, Le mpanao adhan, izy miteny hoe hayya ala salah, inona tenenintsika? La hawla wa la quwwata illa billah. Tsisy hery ahafahantsika miala amin'ny tranontsika, na ahafahantsika miala amin'ny kibany izay nisy antsika, na ahafahantsika zany miala amin'ny place misy antsika, la hawla, tsisy hery. Wa la quwwata, ary tsisy n'ino koa fahefana ahafahantsika mandeha mosquée io. Illa billah, afa-tsy izay nankasitrahan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Firy olo hitanao ny maheno adhan fa tsy hay nandeha mosquée? Firy olo izy mandalo devant mosquée, mandalo masjid, devant masjid izy, reniny tsara azan izy avy aa zaho tsika andeha hitoritory fa za kajo baka niasa. Dikan'izay ampelatanan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Fanjakana zavatra izay ampelatanan'i Allah. Dia antsika amizay mangataka amin'i Allah, Ya Allah, za mitavandra Anao, hery ndraiky ny fanjakana jiaby zay, ndraiky fahefana zay, za mitavandra Anao amy zavatra jiaby zay. Antsika tsy mahavita raha koa tsy baka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, la hawla wa la quwwata illa billah. Zay zavatra jiaby mety sakasakana amin'ny fiainananao na miteny hoe la hawla. Io tsisy hery zany afako miala amy raha jiaby io, afako manoritra zavatra jiaby io, wa la quwwa, ay tandraka, tsisy tandraka zany koa. Afako ino? Taf avotra aminazy io illa billah afa-tsy am-pelatan Allah subhanahu wa ta'ala. Zay jamaa. Anao zany ko manao zay la hawla wala quwwata illa billah. Anao mandinika Allah raha jiaby io tsy ho vitako fa io ba anao foana zany mety manino? Mety manome za hery ndraiky tanjaka afako mahavita zavatra jiaby io. La hawla wala Anao mitazona tasbih anao milalina miteny hoe la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah, hery ndraiky tanjaka ndraiky fahefana jiaby am-pelatahanao, za mitavandra izy io baka aminao. Zay zany ahilentsika fanaovana izany dhikr zay. Nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, la hawla wala quwwata illa billah kunuz min kunuzil jannah. La hawla wa la quwwata illa billahi, anisan'ny harena amin'ny harena atin'ny paradisa io. Zegny olo manao izy io matetiky zany raha izy fa nisy harenan'ny paradisa io niainany. Le kalima to la hawla wa la quwwata illa billah. Antsika mijery kely foana amin'ny tantaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny yawmul hazn. Tamin'ny andron'ny alahelo, afwa, tamin'ny andron'ny alahelo. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam isan'ny olo izay niaro izy natetiky tonton azy Abu Talib. Bakeo anisan'ny olo izay nanampy izy koa zany amin'ny fanaovana asa amin'ny dawa zany vadinazy Khadija. Io nisan'ny nanampy izy hamaly ndraiky nino. Tamin'ny fotoana zany tonton azy naty va tamin'ny andro io foana, tamin'ny mois io foana zany tonton azy naty, vadinazy naty, nandraka Quraish taminazy satria tsy nafan'i Quraish nikitiky izy noho ny hoe zamany mbola tao fa naty zamany, naty vadiny, eo zany ino nandraka Quraish ka Allah subhanahu wa ta'ala mila milaza amin'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, Anao zao Mohammad tsisy olo tavandrenao koa tsy zaho zao ty. Anao koa mitady hery na tandraka na nia am zavatra jiaby mahazo anao io la hawla wala quwata illa billah. Ampodiany maro la hawla wala quwata illa billah satria fahefana ndraiky tandraka am zavatra jiaby io io ampelatana akany. Dikan'izay, raha anao zany ataontsika anao jour zany amin'ny fiainanao mahita fiainanao sa fiainanao sarotra fiainanao iny, anao zany maha-mpanao foana io dhikr io la hawla wala quwwata illa billah. Zany anao tsy mandeha mitahitarina amin'olo. Anao mahita fe aa mahampy za la hawla wala quwwata illa, tsisy hery na tanjaka. Natanao miezaka mangataka raha amin'olo niany, atanao miezaka mangataka fanampiana amin'olo tafy atin'ny telephone-nao ao, fa io volaniko tsy tanjaka baka am Allah, hery baka am Allah subhanahu wa ta'ala io tsy azonao zany. Koa tsy fahefa illa billah, afa tsy fahefana baka am Allah subhanahu wa ta'ala. Dia Allah subhanahu wa ta'ala maha-ambara antsika hoe, anao mipodiana aminakahy, ampodianinao maro zany dhikr zay, ary anao mahatsiarova hoe, la hawla wala quwwata illa billah. Io zany manala anao amin'ny asa alohanao jiaby. Raha anao nanao zao antsika amin'ny zavatra anaiky telo zay takintsika avy antsika amin'ny fanaovana dhikr, anao manao izy io foana amin'ny sainao dia kanao volana hoe aa io nino manala asa alohanao jiaby zay. Anao mitavandra Allah, ya Allah hasalohanakahy ty raha mandalo aminakahy jiaby ty, la hawla wala quwwata illa billah. Io koa. Manokatra varavarana hatsarana aminao. Satria tokony anapetsika anao Allah subhanahu wa ta'ala. Manokatra varavarana hatsarana aminao. Ary io koa zany la hawla wa la quwwata illa billah. Anao zany miantso vonjy am Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Za mitady vonjy baka aminao ya Allah. Za mitady fanampiana baka aminao. La hawla wa la quwwata illa billah. Tsisy fahefana, tsisy tanjaka, tsisy afaka manala problème zay misy aminakahy. Na ino raha jiaby mandalo aminakahy io. Illa billah, afa-tsy zavatra zay nino sitrakanao hiala aminakahy ya Allah. Ka ya jamaa, miezaha tsika mahampody zo amin'ny fiainantsika niany. Ataovy hoe adhkar. Muhim, important aminao amin'ny andro niany ty hoe la hawla wala quwwata illa billah. Matoa anao miteny la hawla wala quwwata illa billah. Mandeha amin'ny lalina anao la hawla wala quwwata illa billah. Anaty bus anao la hawla wala quwwata illa billah. Anao mandiniky. Sady anao mety mijery zava-boavy anao he la hawla wala quwwata illa billah. Zava olombelona ty mandehandeha amin'ny lalana niany ty. Iza? Nahazo ny fahefana ty Allah subhanahu wa ta'ala. Alefanao sainao, anao mi-mediter, anao mandinika ah. Anao mety raha jiaby la hawla wala quwwata illa billah. Muhim jidda ya jamaa. Important be io amintsika. Ataovy amin'ny fiainananao jiaby hoe la hawla wala quwwata illa billah. Na aiza na aiza place misy anao, ampodiana foana hoe la hawla wala quwwata illa billah. Fa raha ohatra hoe nataonao marina io, nataonao amin'ny sady anao sady nampiasa sainanao zay, vilana fa hoe anao zany misy miôva direct mentalité-nao, miôva fomba fijerinao. Kôzina verinao matetiky maro zany, izy io boka nambarantsika zany, zavatra anakiray ko ataonao maro be fiainanao, tonga de mirakitra ia zegny pantsika ia amy subconscience-nao, any amy sainao any zay, donc anao zany lasa iny zavatra anatin'ny subconscience-nao, la hawla wala quwwata illa billah, tsisy tanjaka, tsisy hery afa-tsy amy Allah subhana wa ta'ala, zay raha stocké atin'ny subconscience-tsika agny. De ino amizay zavatra aboakan'ny vatantsika igny arakaraka zavatra izay mipetraka atin'ny subconscience-tsika igny, io zavatra iainantsika amizay, io le fomba fihetsikitsika, io zavatra jiaby zay hita ivelantsika jiaby bôko amizay. Nambaran'ny Oulama mba raha zay ino no ampidino atin'ny sainao mbô ambarako anao iny karakôry fihetsikanao, karakôry fomba fandehanao. Dikan'izay ohatra hoe tafiditra any tsara zany, anao jamais amizay anao mitavandra olo. Anao vanalohan'olo tava andrianao zany anao fa mitavandra Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino na ino eo aman-dava fa io fa nampidinao aty sainao fa maro nampidinao repetition fa tafiditra ato amin'ny subconscience nao zany izy tonga dia iny fiainanao jiaby anao la hawla wala quwwata illa billah. Na ino na ino eo aman-dala aminao zany la hawla wala quwwata illa billah. Ya jamaa miezaha anao mangala 10 minutes na 20 minutes amin'ny fotoana antsika zao vita solat el fajr anao miezaha zany alohan'ny hialanao masjid anao mangala 5 minutes 10 minutes anao sady mahampody hoe la hawla wala quwwata illa billah anao sady mandiniky mba hahafahanao mahazo zany nino le trésor ao anatin'izany janna zay mba hahafahanao mahazo nino hatsarana anatin'ny janna io. Tsy vitan'izay anao mipitsahanao 5 minutes fô na 10 minutes na arakaraka zay vitanao. Nanao fahavitanao 3 minutes alohan'ny hialanao masjid ty, ampodian'ny betsika izy io, ahafahanao boko miala amin'io miboaka masjid ty, la'alla angamba Allah subhanahu wa ta'ala ankaiva ny zavatra izay ataonao zany niany ty. Amarintsika mijery koa iny dhikr hafa izay nampianarin'ny Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam antsika, Subhanallah wa bihamdi, subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.